SALAMO 7:20. Fifaliana amin'Andriamanitra noho ny nanehoany ny famonjeny sy ny fahamarinany. Miraha firam-baovao an'i Jehovah fa efa nanao fahagagana izy. Ny tanany ankavanana sy ny Sandriny Masina no nahavitany famonjena. Jehovah efa nampahafantatra ny famonjena, teo masony jentilisa no nanehoana ny fahamarinany. Efa nahatsiaro ny famondram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny taranak'Israely izy. Efa nahita ny famonjen'Andriamantsika ny vazatany rehetra. Mioby ho an'i Jehovah ary tany rehetra, velominy hoboka miraha. Mankalaza an'i Jehovah amin'ny lokanga, dia amin'ny lokanga sy ny feo firana, amin'ny trompetra sy ny fitsofana ny anjomara, ka mioby eo anatrehan'i Jehovah mpanjaka. Aoka irondrona ny ranomasina sy izay rehetra ao aminy, izao rehetra izao sy ny poniny eo aminy. Aoka itiatanana ny rika. Aoka hiara-mioby aminy koa ny tendrombohitra eo anatrehan'i Jehovah. Fa avy hitsara ny tany izy, hitsara izao rehetra izao amin'ny fahamarinana izy, ary ny firenena amin'ny fahitsiana.